Miarabantsika rehetra manaraka ny fandarana l'invité du jour indray amin'ity alay ity misaotra ny malalatiana ihany koa nanolotra ho antsika ny fandarana androany. Vahintsika ary amin'ity androany ity i Olga Malasson izay secrétaire général ny antoko tiako Madagasikara. Raha atao kely aloha ny tantaran'izany Olga Malasson zany mialoha ny itenenany dia izy dia efa ankehitriny izy dia lohan'ny Madagasikara. Ary efa ben'ny tanàna Tsirabe teo aloha ihany koa izay efa nitondra ihany koa tao anatin'ny ministera ny varotra tao zany hoe ministra ny varotra ihany koa teo aloha. Miarabanao ary. Miarabanao Diamondra dia miaraban'ny mpijery ny télévision eto amin'ny Real TV ihany koa ny tenako. Eny ary ao anatin'izay hoe maha secrétaire général ny antoko tiako Madagasikara izay moa ny fampiresantsika eto amin'ity androany ity ny zava-dehibe indrindra aloha zany sy ny mamaika zao izay efa narahantsika tao anatin'ny fampahalalam-baovao teo dia ny fihaonana tampanao gazety ny tanterahanareo androany moa ndresahana indrindra ny momba ny kongresin'ny antoko tiako Madagasikara izay fantatsika moa fa Andriamatoa Marc Ravalomanana izay filoha teo aloha no tena mitantana izany antoko izany. Fanontaniana mivantana avy hatrany hoe inona tena antony nahatonga ny antoko tiako Madagasikara hoe amin'izao fotoana izao mihazakazaka andeha hanao an'ilay kongresy. Hanao ny kongresy nasionaly tokoa ny tiako Madagasikara amin'ny 12 sy 13 volana Jolay ho avy izao somary sabotsy izao zany satria efa fotoana tokony hanaovana izany tokoa izao. Isaky ny 5 taona moa zany no fotoana famotonana amin'ireo mpikatroka tiako Madagasikara amin'ny zakabe pirenena toy izao dia heverina zany fa rariny sitsiny raha amin'izao fotoana izao mialohan'ny fifidianana ben'ny tanàna ity zany no natanterahana izay zakabe nasionaly ny tiako Madagasikara izay. Efa tena akaiky dia akaiky ilay fotoana manahoana ny fihetsoana mpikambana rehetra ao anatin'ny antoko any amin'ny faritany rehetra sy ny faritra rehetra. Zany hoe efa misy ny fanomanana ny ity zakabe ity fa fampiresahana amin'ny aina aman-jery toy izao angamba no hoe tamin'ity herinandro ity zany vao tena natao malazalaza ilay izy fa ny fifampiresahana amin'ny reo any amin'ny rafitra tanatohatra any amin'ny faritra rehetra any zany efa nambara ihany hoe anatanteraka n'ilay kongresy nasionaly sika. Dia fanamafisana zany no tena hoentiko eto anio sy indrindrindrindra koa ny tondrahana ny tena programa sy ny zavatra atao anatin'izay kongresy nasionaly izay. Inona ary izay programa rehetra izay izay ho tanterahana? Fantatsika moa zany fa ny kongresy nasionaly no atao hoe rafitra farany ambony indrindra zany amin'ny fanapahan-kevitra eo anivon'ny antoko dia ho fanajahana zany ireo atao hoe mpikambana sy ny mpitolona mpikatroka ao anatin'ny antoko tiako Madagasikara dia nampiantsoana izy ireo satria nisy ny atao hoe fiovana eo anivon'ny fitantanana, fiovana eo anivon'ny dingana ho raisin'ny tiako Madagasikara satria fantatsika fa tatoato voaresaka foana ilay hoe antoko mpanohitra nisy ny fanambarana sy indrindrindra moa filazana teo anivon'ny ministera ny atitany mahatoko mpanohitra ny tiako Madagasikara dia ao anatin'ity kongresy nasionaly ity zany no atao hoe ilazana amin'ny mpikambana rehetra mihitsy hoe inona moa ny antony anaovantsika sy nandraisantsika izay fanapahan-kevitra izay. Mety azo ambara ihany ve dia nyty am-piandohana hoe inona tokoa ny tena antony nahatonga ny antoko tiako Madagasikara nanapa-kevitra sy nanatitra ny taratasy izay filazana hoe antoko mpanohitra nareo tamin'ny 2 volana Jolay teo. Iny fanapahan-kevitra hoe mahatoko mpanohitra iny moa zany dia efa nodinihana tsara mihitsy ary nanan'inona teo anivon'ny birao nasionaly miaraka amin'ireo mpikambana zany eny anivon'ny faritra vitsivitsy zany ny hoe fandraisana fanapahan-kevitra ny anaovana antoko mpanohitra satria maro loatra tao anatin'izay tao fotoana vitsivitsy izay ny zavatra hita fa tsy mety ary tsy mandeha amin'ny tokony ho izy amin'ny fiainam-pirenena dia mahatonga ny vahoaka atao hoe miesona satria tsy mahalala ny tena marina ka mijoro zany izahay ho antoko mpanohitra manambara ary mahasaha milaza ny zava-misy sy ny zava-marina eto amin'ny firenena fa indrindrindrindra koa moa atao hoe
zoan'ny antoko ihany a ny mijoro ny miazona ny fitondrana zany a mba hisy redevabilité raha eo amin'ny vahoaka malagasy a amin'ny asa zay ataony ka raha ohatra izy a tsy manatanteraka izany a indrindrindra moa reny hoe lokaloka hoe tanterahana fampandrosoandreny a dia mijoro zany ny antoko tiako Madagasikara manambara ny zavatra marina manambara ny zavatra tsy mety ary indrindrindrindra mitondra vahaolana raha ohatra ka misy moa ny olana satria ny antoko natao tsy ny antoko mpanohitra tsy natao hitsikera fotsiny fa ihany koa manolotra sosikevitra dia zay zany mahatonga anay hoe ijoro eto anivon'ny firenena zay manambara ny vahoaka malagasy rehetra mihitsiny a fa manana ny atao hoe vinam-piarahamonina ny antoko tiako Madagasikara afaka tsara hitondrana vahaolana amin'ireny a olana misy eto amin'ny firenena reny. So dia misy ifandraisany kosa amin'ilay toerana tokony ho azo ao anivon'ny anteny miram-pirenena satria nataonareo 12-13 ihany koa ilay kongresy a eo anivon'ny anteny miram-pirenena koa nefa efa ivory ihany koa ivory voalohany ny solombavambahoaka mety misy ifandraisany amin'izay ve raha ny voafaritra ny lalàna mantsy dia hoe manana toerana roa raha kely indrindra zany ao anatin'ny anteny miram-pirenena ny antoko mpanohitra. Fantatsika tokoa fa ny lalam-panorenana mihitsiny no mametraka ny toeran'ny mpanohitra eto anivon'ny firenena ary ahafahany koa mandray anjara zany a amin'ny fomba fijeriny ny amin'ny mahakasika ny raharaham-pirenena ny fampandrosoam-pirenena ny zavatra tokony ho fantatry ny vahoaka ary ny fijoroan'ny tiako Madagasikara eo anivon'ny anteny miram-pirenena ohatra dia ahafahana milaza maneho hevitra ao anatin'ny ara-dalàna fa tsika tsy mandeha ny an-dalambe milaza ny zavatra tsy mety a na koa mitahaka olona ny an-dalambe fa ao anatin'ny ara-dalàna ao anatin'ny lapan'ny demokrasia ny anteny miram-pirenena no anatanterahana izay ka araka ny teniko teo hoe ny lalam-panorenana mihitsy no mame sy mamela ny antoko mpanohitra aneho hevitra eo anivon'ny anteny miram-pirenena dia izay no mahatonga anay tapa-kevitra hoe mety amin'ny tiako Madagasikara izany toerana izany ahafahany maneho hevitra sy milaza indrindrindrindra ny zavatra marina sy zavatra misy a mba ho fantatry ny vahoaka eto amin'ny firenena ny fiainam-pirenena. Misy koa nefa ny lalàna izay mifeny antoko politika ny antoko mpanohitra moa zany izay milaza hoe reo antoko mpanohitra zay rehetra izay milaza fa antoko mpanohitra no tsy maintsy mifidy izay olona ao ampidirina ao anatin'ny anteny miram-pirenena manahoana ny fahitanareo an'izay? Raha lalàna dia antokony izy ny olona ny antoko politika izay manana atao hoe solombavambahoaka eo anivon'ny anteny miram-pirenena dia afaka daholo mihitsy mijoro antoko mpanohitra. Fa eto amintsika ny any amin'ny 50 mahery ihany 100 ano any ny antoko politika dia raha ohatra ve ireo antoko politika ireo a tsy miaina amin'ny fiainam-pirenena rehefa tonga fifidianana tsy mba mandrotsaka olona tsy mandray anjara amin'ny fifidianana satria fifidianana demokratika izay no ahafahana mandray fahefana dia azo atao hoe tsy mety any angamba izay fa raha ohatra hoe antoko mpanohitra eo anivon'ny anteny miram-pirenena manana solombavambahoaka izy eo a azo atao tsara mihitsiny a ny atao hoe miaraka ny mpanohitra rehetra zany a ny antoko rehetra mametraka izay hoe mety ho foloan'ny antoko mpanohitra na koa hoe toerana ho an'ny mpanohitra izay. Iza ny eritreretinareo raha apetraka eo amin'ilay toerana rehefa tonga eo anivon'ny anteny miram-pirenena amin'izao mantsy mandeha be ilay resaka hoe mety ny filoha Teolomarc Ravalomanana no apetraka reo amin'izay vice-président ny Assemblée nationale izay. Zay mihitsy manko ny antony anaovanay ilay kongresy tsy hoe fanapahan-kevitra olon-tokana no tanterahana fa tsy maintsy fakahakevitra ireo mpitolona sy mpikatroka ao anatin'ny antoko tiako Madagasikara ireo mpitondra rehetra any amin'ny faritra any zany a no akahakevitra
dia mino fa amin'io congrès national izay ho tanterahany tiako Madagasikara io no ahafahanay zany mamoaka zavatra maromaro sy fanapahan-kevitra maromaro ary anisan'izany moa zany ilay hoe iza no mety ho filohan'ny mpanohatra tolotry ny tiako Madagasikara, iza no mety ho ben'ny tanàna amin'ny toerana ohatr'izao na ny toerana indrindra moa raha ohatra hoe ny eto amin'ny renivohitry Madagasikara zany. Mbola hijanona kely eo amin'izay vice président ny Assemblée nationale izay hoe avy amin'ny antoko mpanohatra eritreretina ao anaty congrès matetika rehefa misy ny congrès ny antoko tima dia matetika moa zany dia ny filoha Teoloha Marc Ravalomanana foana no natolotra mety ho amin'izay ve ny toerany sa ihany koa mandeha be koa mantsy ny resaka hoe mety ho candidat be ny tanàna koa izy sa dia tsy maintsy miandry ny congrès efa misy ihany koa ny eritreritra ao anatin'izay. Maro zany ny hevitra mivoaka atao anatin'ny antoko ary izay kosa aloha no mahafinaritra misy ny atao hoe fifanankalozan-kevitra ao anatin'ny mpikambana moa indrindra ny mpitantana kanefa araky ny teniko teo amin'ity zany zay iova famindra-kely mihitsy satria anao an'ilay hoe redynamisation angambaka zay fitenena azy ny antoko ary isy ny fanovana rafitra eo na ny bureau national zany na any amin'ny rafitra antanatohatra rehetra ny amin'ny faritra any zany dia isy hainga avao indray zany anomezana hery ny antoko ary indrindrindrindra anehoana fa ny antoko tiako Madagasikara dia anisan'ny matanjaka matoa masamby roso amin'izany hoe congrès national zay aloha dia ihany koa hoe masa anolotra olona ho hitana ny lohan'ny mpanohatra zany eo anivon'ny antemieram-pirenena dia zay no ataoko hoe ity congrès ity zany isy zavatra maromaro mihitsy hivoaka ao izay miankina amin'ny fiainan'ny antoko mihitsy dia hitantsika hoe iza avy zany olona mety voatonona eo na filohan'ny mpanohatra zany na be ny tanàna na Antananarivo zany na ireo mpitantana ny bureau national zany dia ao anatin'io congrès io no ho tanterahana daholo ary amin'io fotoana io fa nilazaiko teo moa hoe ny faritra rehetra mihitsy zany no natsoina zany hiakatra eto an-drenivohitra hiaraka natanteraka an'io dia mandray anjara daholo mihitsy amin'ny ady hevitra sy ny dinika zany ny mpikatroka rehetra zany hoe isy ny atao hoe travaux de commission raha izay nga mampilaza azy zany amin'ny fandinihana ireo loha hevitra maromaro ho tapahana amin'io fotoana eo. Fa na izany ary ve tsy misy ihany ilay hoe reto mba candidat mety ho atositosika ao anatin'izay rehetra izay raha ho an'ny ben'ny tanàna io ho an'ny filoha lefitry ny antenimieram-pirenena io mahatokony atoko moa dia tsy maintsy eritreretana daholo hoe iza no mety anana n'izay le hoe compétence na hoe olona azo atolotra zay dia efa misy anarana mandehandeha mety mbala zao hoe iza ohatra ngambany mbola tsy afaka ilaza hoe raha izao kosa aloha satria nina moa tisy teo ny congrès mbola atao fa aloha surprise atsika rehetrarehetra zany lay izy zao ireo rehetra izay hoe ambaran'ny olona moa zany sy le mpamakafaka politika hoe ny olona rehetra izay akaikikaikina Andriamatoa Marc Ravalomanana ihany no tena atositosika amin'ireo toerandreo indrindrindrindra ohatrany hoe ny eto Antananarivo renivohitra ny ao anatin'ny antenimieram-pirenena izay anana solotena ihany koa. Ngamba ataoko fa tsy dia izay loatra ny fomba fijery azy fa tena jerena hoe eo amin'ny lafiny zany politika, jerena eo amin'ny lafiny teknika, jerena eo amin'ny lafiny sosialy ny fomba fanatanterahana ny asa rehetrarehetra hoe raha ity olona ity no apetraka iny mety misy fiantraikany eo amin'ny antoko ve raha ity no apetraka manahoana no mety fandrosony atoko tsy maintsy dinina daholo izay rehetrarehetra izay ka mino fa tsy dia hoe taka fijeriny be sy ny maro hoe olona tonga dia parachutena ohatran'izao no apetraka fa tsy maintsy fampidiniana zany
rehetrarehetra zany ary isikany ohatra fotsiny atoato zao ametraka nyity bentanàna ity indray zao a dia amin'io zao dia afararotina daholo mihitsy miantso ny olona zay manana etaeta anao zay bentanàna zay a dia hodiniana eo ahoana le fomba fanolorana sy fomba fisafidianana n'lay izy zany le feon'ny vahoaka feon'le olona ihany zany a ny tonga mivory eo no inoana hoe zao a no eritreritray io koa moa samy manany atao hoe fahasamihafana isaky ny faritra zany a dia zay ihany koa tsy maintsy jerena akaiky zany a ny fomba fisafidianana ireny hoe olona atao candidat reny. Mety misy firy eo zany ny olona tena hoe mbola tena ao anatiny antokotiko Madagasikara indrindra ny any amin'ny faritany zay hiatrika an'io congrès io ny zavatra misy mantsy zao a ohatrany hoe ny resaka rehetra zay mivoaka moa zany dia eto Antananarivo renivohitra ihany tena matanjaka ny antokotiko Madagasikara hitantsika zany tamin'ny fifidianana solombavambahoaka farany teo hoe lany daholo ny candidat ny antokotiko Madagasikara teto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina ny tany amin'ny faritany maromaro tsy tafavoaka tao anatin'izay ary ambany dia ambany ny salanisa. Fomba fijery angamba le hoe ny eto Antananarivo dia mahazo tombony foana fa ny antokotiko Madagasikara zany tena mamelanja mihitsy ny any amin'ny faritra fa io moa misy mivoy foana le hoe ny tiko Madagasikara manilika na koa hoe mijery tavan'olona na ohatra zay tsy zay fa mamelanja mihitsy ny any amin'ny faritra fa zao matetika ny zava-misy dia asana hoe lavitra angamba ny zareo any a dia le avany amin'ny faritra eny foana tsy mitazona le fidélité asinao mivadika palitao miovaova tsy fantatra ntsony hoe aiza indray izy zao fa ny olona no mitondra tatitra zany rehefa aveo hoe ka le olonareo ringe efa lasa rindray nefa olobofidy nareo misy zany solombavambahoaka misy ben'ny tanàna indrindra tena mivadika mihitsy izy vadika palitao izy ny fitenenana dia lasa mahatonga zay hoe disadisa eo anivon'ny antoko zay raha tsy laza fotsiny afa-tsy ny ohatra hoe ny ploa lefitra vice président ny faritany Mahajanga vice président ao anatiny antokotiko Madagasikara mitarika ny olona rehetra amin'ny faritany Mahajanga zany a dia tonga dia mahasaha fotsiny zao mivadika nanaraka ny mampara ny IRD nanao candidat ny IRD dia mitarika ny olona hoe ivadika ihany koa manaraka anazy dia hitanao amin'izay zany le hoe tsy nefa olona avy any izy a tena safidy ny tiko Madagasikara izy no petraka nefany a tampotampoka eo izy a tsy ny mampety rehefa antaniana moa dia zay le olona moa ny tombotsoany no alohan'ny tombotsoan'ny pirenena tombotsoan'ny antoko dia mampalahelo ohatr'izay ka izay zany amin'ny tindray mitoraka ty anaovana ny congrès koa anavaozana ny rafitra anavaozana ny mpitantana rehetra mihitsy ary indrindrindrindra anavaozana ny sata sy ny ino moa izy teo ny règlement intérieur regna mampilaza anazy ifampifehezana ao anatin'ny antoko mba tena hipetraka lay atao hoe éthique politique ary fehezan'izay zahay moa zany dia efa manomboka foana zao manao ny fitazaina ara-politika ary fitazaina mihitsy ny maha-olo-pirenena manao politika fanaovana politika tsy fitadiavana hoe tombontsoa n'olo-tokana na tombontsoanao rery fa tena hoe asoa ny fiainam-bahoaka asoa ny société asoa ny firenena dia tazaina amin'izay zany ny mpikambana ao anatin'ny tiko Madagasikara ny tanora ny vehivavy ny mpikambana rehetra mahasamby teny teny antoko tiko Madagasikara fa hoe tena mbola ao anatin'ny antoko matanjaka zany ianareo mahasamby teny zay hoe toko matanjaka satria raha tsy atoko matanjaka tsy sary mijoro ho antoko mpanohitra izany misy herijika eo ahafahana manao an'izay zany matoa masaha mijoro anao an'izay ary indrindrindra ihany koa nisy fifidanana solombavambahoaka lay hoe 9 isa iny saka koa no miteny tsy tokony ho iny
no isan'ny solombavam-bahoaka ny tiako Madagasikara eo anivon'ny antemera-pirenena fa misy moa ny osoka tao misy ny alabato tao ary misy ny atao hoe fanodikidonana ny vato tao lesoka isan-karazany mbola zakeo moa zany rehefa avy eo zany ary tsy mampanina mihitsy miteny izany satria zahay dia niresaka ny vantana tamin'ireo tompona ndraiky tao amin'ny seni ireny lesoka reny dia zareo tena miaiky tsara mihitsy hoe misy tokoa ny lesoka ary nisy ny tsy fahatomombanana ary vokatr'izay dia victime ny tsy ny tiako Madagasikara ihany fa ireo rehetra ny latsaka zany tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka na fifidianana filoham-pirenena iny dia lasa ohatrany hoe resy fa tsy resy akory izay fa noresena raha izay ngamba no nieritreritranareo tokony firy teo zany ny toerana azon'ny politika Madagasikara ao anatin'ny antenimera-pirenena raha tsy enina amby folo izay raha hoe nisy iny izay osoka rehetra izay dia inona daholo ireo karazana osoka rehetra izay ambaranareo ireo satria ny fitsarana avy momba lalam-panondrenana dia efa namoaka hoe tany tamin'ireto toerana reto ihany no tena nanjaka be izay osoka izay. Tena ny tsara marina ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana raha tena ny tsara marina izy dia te ozy hoe tsy tokony reny ny voka-pifidianana fa io moa le hoe didy tsy azo valozana izay avoakany eo dia manararoatra koa angamba amin'ny izy fa lazaiko anao ny zava-misy lazaiko antsika rehetra pijery ny zava-misy zany fa nanantona ny seni zay satria zahay dia nanana profo be da be no entina teo anivon'ny seni ny profo nefa le ambaran'ny fitsarana avy momba lalam-pandrena fa tsy mitombona fa lazainy fa ny seni mahita hoe tena nitombona ary izy ary seni ary nametraka koa nge requête teo amin'ny raiky amby fitopolo teo zay no nambarany nalefa tany amin'ny HCC tsy misy amin'ny tsy fetezany zavatra samihafa fa nefa tsy nijerena ozy izy ilay izy dia tsy tanay izay atao ny ambarako voalohany zany hoe ohatra fotsiny ny lisam-pifidianana iny ny lisam-pifidianana iny nisy ny arretage tamin'ny 15 mai dia ireo atao hoe membre manao ny arretage zany CLRE zany dia tokony hoe misy ny antoko politika koa manao arretage manao soni ny lista maire rery nefa le lista ngezabe iny zany no natao arretage fa ny extrait de liste zay mandeha any amin'ny bureau de vote zany tsy natao dia ahoana moa nafantaranao hoe le lista ty le tonga ny bureau de vote ty le tena izy na nisy nanova faharoa misy karazany le lista tonga ny bureau de vote liste électorale teneny koa ndray le listine ngezabe iny listine informatique ndray A4 format A4 afaka manao daholo nge ny rehetrarehetra nanontaniana moa seni fa maninona dia hoe anony tsy fampina eo amin'ny listine dia sasany natao andreny dia ahoana nanamarinanao sy anaporofonao satria tsy nisy soni an'ilay nanao n'le arretage de liste électorale tamin'ny 15 mai iny hoe izy ty sa tsy izy ary zahay zany dia afaka miteny mihitsy ary zay ny profo nentinay teny amin'ny HCC hoe lista tsy mitovy dia nangataka izay ataovy ary ny recoupement ataovy ny lista ty sy ny lista hitanay teny tsy mety anao ny HCC dia hoana moa no anamarinanao izy fa tonga dia efa hoe tsy mitombona zay voaloha faharoa zay fahatelo resaka tamin'ny seni koa zay tondra lista koa zay hoe toy ny nampiasaina teny amin'ny bureau de vote be da be ny olona mitovy numéro karapanondro zany hoe olona ray olona maromaro mitovy numéro karapanondro dia ozy izy ny seni hoe efa hitanay koa nge io fantatra fa lesoka ary lesoka teo anivon'ny administration ary zavatra efa misy foana zany ozy izy fa tsika moa mbola tsy biometrika ozy izy dia tsy hita zay hoe anaovana an'ilay izy fa ny ka nisy tamin'io ozy izy tamin'izao fifidiana zao 1 million azonao 1 million zava-dozany zany dia ahoana moa hoe olona samy hafa manana karapanondro mitovy
dia neniza ny marina dia ahoana no afantaranao hoe tsy natsofotsofoka tany daholo ve ireo karam-panondro ireo 1 million ka ohatr'izay zay nataony CENI a dia tsika koa nefa naheno a hoe teo anivon'ny imprimerie nationale nylaza hoe be da be ny karam-panondro mivoaka ny ivelany any a fa tsy teto aminay reny nivoaka dia mampiay azy ny zavatra zany dia zao koa ny tenen'ny CENI nisy ihany koa ny tsy fantombanana sy ny lesoka satria zahay ny teny hoe naninona be da be ny olona anay a tao anaty lista tamin'ny fifidianana filoham-pirenena 2018 no ny tonga ny fifidianana solombavam-bahoaka 2019 betsaka ny tsy tao anatin'ny tsony dia niaiky koa izy hoe tena marina mihitsy nisy zany a eo amin'ny teo amin'ny 500 000 teo izy a no tsy tafiditra tsony tao anatin'le lista tamin'ny 2018 tsy tao anaty 2019 zany lesika izy fa hoarentsika zany amin'ny ben'ny tanàny tena efa tena tafahoatra loatra kosa aloha izany zavatra zany aminay tena tafahoatra dia niangatahanay hoe izay nanao ny tsy mety rehetrarehetra eo anivon'ny administration nanao an'ireny karam-panondro tsy izy ireny a ny eo amin'ny fitondram-panjakana izay concerné zany any ministère an-tantany a tokony efa miala na ny ministre concerné amin'izany tokony efa miala mihitsy any ivelany zany efa tena miala mihitsy izay olona rehetra manao zany satria tena le aim-pirenena fiainam-pirenena mihitsy no simbana solombavam-bahoaka tokony ho lany satria ny tena tian'ny olona eo amin'le toerana tsy lany satria misy ny fanodikodonam-bato sy ny alabato ohatr'izany alabato be vatany zany dia tsy mety zany ka amin'ity zany a hifidy be ny tanàna tokoa tsika miresaka tamin'ny CENI zay dia CENI ny teny hoe vonona izay anarina le izy ary hijery indray a ny fanavaozana ny liste électorale na dia mbola tsy tokony atao ary zany fa ho angatahanay io izy anivon'ny gouvernement nanamboarana azy satria zahay dia nahita le lesoka tokoa mampalahelo zany zavatra zany afarany ngamba ny amarana antsika anazy kelikely fotsiny amin'le HCC le HCC koa zany nazahoanay ihany koa fanambarana teo anivon'ny CENI hoe tsy nikitika mihitsy zareo tsy nijery akaiky intsony le requête ny 684 ny requête teo anivon'ny HCC fa ny fanapahan-kevitra nyraisin-jareo a noho ny teritery avy any ambony dia nilaza zareo zany fa décision politique niraisina décision politique iny tia ny fanapahan-kevitra avy any ambony reto no tsy maintsy atao lany izay no ataoko za hoe tsy tokony reny ihany ny solombavam-bahoaka ifinareo mbola vonona foana niatrika an'le fifidianana ben'ny tanàna ao anatin'izany rehetra zany mametraka condition kosa aloha zay mametraka condition zay raha ohatra ka tsy misy ny fanamboarana ny liste électorale zay mandringa be io a dia tsisy antony tokony hanaovana fifidianana fa aleo tonga dia lanina amin'izao ireo avocat sy nefa ny fitondrana hiditra amin'izay hoe anatanteraka an'le fifidianana dia ahoana zany no ataony atoko ty moa raha misisika ihany hitatsika ny fanapahan-kevitra koa amin'io congrès io hitatsika koa fa raha ohatra aloha tena anana firenena miaina ao anatin'ny fitoniantsika stabilité politique sy indrindraindrindra hoe tena hoe miaina fahamarinana dia tokony mandray andraikitra ny fanjakana manoloana n'izany zavatra rehetra lesoka hita zany a sy tsy fatombanana be da be nisy zany raha tena tiantsika hanana fitoniana ty firenena ity a tokony mandray andraikitra ny fanjakana amarana antsika azy ngamba ny Ramatoa Olga Ramanalason vehivavy zany hoe secrétaire général ny antoko tim amin'izao fotoana izao na ny zavatra hita teo raha tamin'ny fifidianana vitsy dia vitsy ny vehivavy tena nandray anjara tao anatin'ny fifidianana mba misy ve teny fanentanana hoentinao ho an'ireo vehivavy indrindraindrindra ahafahan'izy ireo tena hoe miditra ao anatin'ny fandraisana andraikitra sao dia mba kosa ny politika eto amintsika tsy mamparisika ny vehivavy voalohany aloha dia hoe tena mampirisika mihitsy ny vehivavy a zany a hiditra an-tsehatra ary hiditra lalilalina kokoa ary indrindraindrindra moa tena andray tanana ihany koa ny zany hoe ho avin'ny firenena zany mitondra ny anjara-borintsika zany tsika vehivavy satria tsy natao an'ny lehilahy rery ny fitantanana ny firenena ary tsika koa fantako fa tena manana hevitra lalina mihitsy ary manana hevitra mpandrosoana ny firenena dia ilaina zay hoe
miara-misalahy zay ka mampirisika atsika ako fa mahafinaritra manao an'io satria tena hitanao mihitsy ny hoe iainanao le fampandrosoana iainanao lay hoe inona ataoko amin'reto manodidina reto indrindrindrindra moa tsika tena ao anatin'ny fahantrana lalina tsy tentenena fotsiny le hoe mahantra nefa inona ny vahaolana hoentinao ka amin'ny alalan'ny politika zay anananao ohatra ny hoe projet de société na hevitra maro isan-karazany no entina hampandrosoana ny firenena ka mampirisika atsika vehivavy azy zany amin'izay faharoa manarak'izay tokony isy fomba fijery hafa ny fanaovana politika eto amintsika any firenena mandroso ohatra dia tena hampandraisana andraikitra mihitsy vehivavy ka rehefa tonga ny fandrafetana ny lisym-pifidianana dia ohatra hoe ny any norvégiana zao dia apetraka mihitsy hoe lehilahy vehivavy mandeha paire zany izy lehilahy vehivavy manao le lista zany lehilahy vehivavy dia fanakaikikaiky ny isan'ny vehivavy rehefa tonga ny fifidianana sy valim-pifidianana fanakaikikaiky ny isan'ny vehivavy sy ny lehilahy fa matetika eto amintsika zany tsafeniko aloha fa matetika titena ny lehilahy dia ny erihan'ny lohana ery rehefa ohatra hoe lista zany le izy lehilahy no miady toerana fa ty amin'ny farany aty no misy vehivavy ka mila miady tsika vehivavy zany ny amin'izay dia mila sakotsika mila fahasahiana zany mandray andraikitra misaotra anao Ramatoa Garamalasson izay averina ihany fa efa be ny tanàna Antsirabe izy teo aloha loholon'ny Madagasikara izy ankehitriny ary efa nitana ihany koa ny ministra ny varotra izany hoe sekretera jeneraly ny antoko-tiako Madagasikara vehivavy izy ao anatin'izay antoko izay dia misaotra anao ny vahiny tato anatin'ilay invité du jour tamin'ity androany ity dia mirarisoa anao ihany koa dia misaotra anao Diamondra dia misaotra ny mpijery rehetra ny fahita lavitra ihany koa ny tenako ary marary soa atsika rehetrarehetra fa indrindrindrindra moa dia mampirisika atsika rehetrarehetra andray andraikitra fa atsika rehetra ty fireneny ty iaraha-manana dia jerentsika izay hoe mahatsara sy mahasoa azy ka na eo amin'ny fitondrana na tsy eo amin'ny fitondrana ianao mila mandray andraikitra avokoa tsika rehetra fa indrindrindrindra mila miaina ao anatin'ny hoe fahamarinana sy ny fampanjakana ny demokrasia ahafahana maneho hevitra ary ny fanajana ny hoe matanitandalàna atsika dia aoka nara-dalàna daholo ny rehetrarehetra fa izay le mampiady matetika manko ty tsy fanarahan-dalàna ty eny ary dia metraka ny mandram-piona tao klasy tovovavy